Lombricompost dia fomba anankiray famokarana zezika avy amin'ny alalan'ny kankana zany. Toerana tokony ahoana ary ny toerana mety hamokarana ilay zezika kankana. Ny zezika kankana dia tsara izy raha atao amin'ny toerana somary malomaloka na ihany koa toerana somary lavitry ny rivotra, na raha sendra tsy misy hoe toerana maloka ianao dia afaka ataonao ihany izy amina toerana toy izao, fa kosa ezahana rakofana zany ny amboniny mba tsy hamaina be an'ilay zezika ao anatiny. Ny ahoana kosa ary ny endriky ny trano na ny toerana hiompianan'ilay kankana, atao amin'ny vata hazo toy izao hitantsika eto izao. Eto izao ny vata hazo ny misy fa zany hoe ezahana fotsiny mba hisy aro mba tsy hikasiny amin'ny tany. Afaka ihany koa izy ataonao anatina trano, afaka ihany koa ianao manao karazana ohatran'ny hoe vata kely vita amina tany io na ciment, afaka hiompianao an'ilay kankana. Toy ny ahoana ary ny toetra sy ny fombafomba fiainan'ny kankana. Io kankana io tsy dia tia hamandona diso be loatra, tsy mety aminy fa mety hitarika ny fahafatesany zany zay. Rehefa manome sakafo anazy ianao fa adina mihitsy ny manome sakafo masika toy ny hoditra tongolo, mananasy na ihany koa zavatra mangidy loatra toy ny ravina voandelaka. Amin'ny fotoana manahoana zany tsika no afaka maka ilay zezika kankana ary toy ny ahoana ny fomba fakana azy. Ahafantarana fa efa afaka alaina ilay zezika, voalohany indrindra jerenao fa manomboka miakatra aty ambony ilay kankana aloha sady efa manomboka mihama izy, zany hoe efa lany zany ilay sakafo, tsy misy sakafo hohaniny intsony fa efa masaka ilay zezika. Rehefa haka anazy indray ianao mampiasa fitaovana toy ny latisy na sivana anasivananao an'ilay zezika mba hampiavaka ny zezika sy ilay kankana zany. Inona kosa ary ny mety ho tombotsoa azo avy amin'ny fiompiana kankana? Voalohany indrindra, rehefa miompy kankana ianao manana fahaleovantena ara-jezika aloha. Tsy mila mividy zany ianao hoe zezika lavitra be amin'olona, fa roa manarakarak'izay mampihena ny fampiasana ny zezika simika zany. Eo ihany koa afaka mampidi-bola izy, afaka amidinao na ny zezika na ny kankana. Manarak'izay izy dia tena hita fa tsara ho an'ny fambolena ary isan'ny mandonaka ny tany. Toy ny zavatra rehetra moa dia tsy maintsy misy ihany eny an-dalana eny ny fahasarotana kely lalovana. Tamin'ny nitao hoe olana teo amin'ny fanaovana azy ity zany eo amin'ilay resaka ara-bola hoentina manatanteraka an'ilay tranony, satria raha ny hita eto izao mbola tsy dia manaraka fenitra loatra ilay toerana misy azy. Ny olana iray koa ny fiarovana azy amin'ny biby, izy aloha mareny tsara fa tian'ny akoho. Ny tena zava-dehibe kosa nefa ary ny tena isan'ny atahorana indrindra rehefa mampiasa azy amin'ny voly dia ny tsy fanajana ny fatana, satria indraindray mety hiteraka fahamaizana na fahasimbana ho an'ny volonao izy. Ety am-pamaranana dia tsara ny manamarika fa teknika tsotra sady mahomby nefa tsy dia mandany fotoana ny fiompiana kankana. Ka tiany entana antsika hoe raha misy ny fahafahana, raha misy ny fotoana miompy kankana fa tsy hanenenanao sady tsy mandany fotoana be izy nefa mitondra voka-tsoa eo amin'ny fiainanao.